Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 25 desambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 26 desambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony avaratra. Hanonja be ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny alina. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Toliara. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra ny any amin'ny faritra atsimo. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hisy orana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny eo anelanelany Analalava sy Nosy Be ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.